Miarahaba ô! Noho ny fitoeran'ny rivotra avy any atsimo atsinanana tsikelikely dia hiverina indray ny orana manomboka rahampitso ny amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara. Hahazo herika ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Araka izany ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro novinavinain'ny Météo Madagasikara ho anao ho amin'ny rahampitso. Atombotsika avy hatrany ho amin'ny maraina mazava ho azy fa hisy ny orana any amin'ny faritra Sava, Analanjirofo sy Atsinanana iny. Hanerika manify kosa any Alaotra Mangoro any ary ho maina ny andro ny any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny afovoantany sy any Ambatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara sy ny faritra avaratra atsinanana iny. Hitohy kosa ny orana any Sava, Analanjirofo sy ny morontsiraky ny faritra Vatovavy Fitovinany. Andrahona ary mety ho arahana herika manify indraindray ny amin'ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo fa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Mahakasika ny maripana indray dia misy fiakarany kely ny ho amin'ny rahampitso maraina indrindra ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany. 6 hatramin'ny 11 degré celsius izany. Ny faritry ny morontsiraka kosa dia eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 20 degré celsius ary misy 17 degré celsius ny any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Gasikara iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana midanika indrindra, menamena be amin'ny sary dia 33 degré celsius ho anareo any Antsohihy any. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso faritr'i Johannesburg sy Maurice. Hifandimby amin'ny rahona izany any amin'ny faritr'i Milan sy Comores. Hanorana tandrifin-drahona ao Paris, Nairobi, Seychelles, La Réunion. Hanoram-baratra kosa ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay ary no izy e! Rahampitso indray no fotoanantsika manaraka. Mametraka ny mandra-pitafa tompoko.